Androany efatra febroary telo amby roapolo sy roa arivo dia nanao fitaovam-pivoriana atao hoe fanokafana ny tao-piasana ny fikambanana taniko Madagasikara. Izany dia natao taty amin'ny faritra commune Tsiafa, zany hoe atao anatin'ity résidence ngezabe atao anatin'ny hoe Lapasoa. Zava-dehibe no niarandinany tamin'izany satria dia nisy ireo solontaonan'ny vahoaka izay nahitana nisan'ny tsokavany azy amin'ny hoe resaka dinidinika ny fanakalozan-kevitra mba ahafahana manampy ary mifanampy sy mamolavola karazan'ireo zavatra rehetra mety hampandrosoana n'ilay isam-paritra ao anatin'ny fivelomana andavanandro sy ny zava-misy ny karazany. Be da be ny zavatra ny fampizarana tamin'izany fa atao hoe fivoriana fanomboana natao androany ary izay tena fisaorana n'ireo solotena izay nafarana izay tonga daholo fa ny fanomboana ihany moa ity zany fa ny fitaovam-pivoriana manaraka dia efa hofeno daholo zany ireo faritra rehetrarehetra eto amin'ny commune Tsiafa ao anatin'ireo karazana ataontsika hoe fokotany zany ho avy anatevina an'izany ary ifampizarana ary sationany amin'izany aloha dia hoe fanomanana sady aloha hoe ny fampiofanana traikefa ho an'ireo zokiola na ny tanora ao anatin'izany hoe ny fahaiza-mitarika izany na ny leadership ny filazantsika azy fa ao koa ireo serasera izay tao hoe mahaliana ny tanora ihany amin'ny resaka elektronika ao anatin'ny zavatra maro izay hoe mikasika an'io Facebook sy ny zavatra an'io hoe mba hitondra vokatsoa azy fa tsy hoentina fotsiny fanadaladalana ao anatin'izany manana n'izany zavatra izany ka dia isaorako eto izy ireo isaorako ireo mpamotrona tany namako izay alatsiny mpamofoloa nametraka ny fialatsiny noho ny antony lehibe fa amin'ny manaraka dia ho izahana fa dia ho tapavoaka teo ireo zavatra nieritreretina no fisafisaina sy natao teto dia makaherantsika mianakavy.